Ny voka tamin'ny fanginany manoloana ity raharaha voasaringo randramato Claudine raha izay mamonjy ity ny fiarahamonim-pirenena tsy tokony sy ny teriterina ihany koa ny antso izay atao amin'ny birao maleo tena miady amin'ny kolokolo eo ampanatanterahana ny asany eo anatrehan'izay raharaha izay satria dia saropady ary antontantaratasy maro no mahavoasaringotra andramato Claudine raha izay mamonjy eo anivon'ny Bianco tokony hojaina noho izany ny fahaleovantena ny ty ratsa mangaika raha ity tatim-baovao ary Manohitra ny fampitahorana samihafa ataon'ny tompona andraikitra eo anivon'ny Bianco ny fiarahamonim-pirenena nanamafy ny fanohanana ny rafitra miady amin'ny kolokolo ao anatin'ny fanadiadiana ny raharaha Claudine raha izay mamonjy ny fiarahamonim-pirenena ahitana ny roy ny ONG Yavoir Transparency International Madagascar ary ny syndikat ny mpisolo vava eto Madagascar tao anatin'ny fanambarana ny raisana navoakan'izy ireo omaly tsy ekeny ho ny fanambarana ny fampiatsiana na fampitahorana ny tompona andraikitra eo anivon'ny Bianco na ny rafitra mpanaramaso hafa satria tsy hahafahan'izy ireo manatanteraka atsakany sy andavan'ny asan'izy ireo miompeo ary manohitra ny tsy fanarahan-dalàna ary ny fahadisoana ataon'ireo rehetra piraisy kombakomba ao anatin'ny tiraharaha ity ny fampitahorana ary ny fanafenana ny marina dia fihetsika mampalemy ny andrim-panjakana ny repoblika ary manimba ny fitokisana ny olom-pireneny ho ny fanambarana mitaky fanokafana fanadiadiana ary fanasaziana ireo rehetra ny raitsy kombakomba tao anatin'ny famoahanany Claudine raha izay mamonjy any ivelany ny fiarahamonim-pirenena nosoritan'izy ireo fa fitsoahana natao endrika fivoahana mitsapitena anivelany no natao tamin'ny mpandraharaha ara-toekarena takian'ny fiarahamonim-pirenena ny fampidinan'ny Claudine raha izay mamonjy atanindrazana ary ny andray fepetra rehetra na ara-pitsarahana na ara-teknika na ara-diplomatika amin'ny fanarahana ny Claudine raha izay mamonjy ary tokony ho fantatra aiza marina no tena misy an'ity mpandraharaha ara-toekarena ity